ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Fanomerabantsika rehefa kotratra ity sabotsy fahatelo ny volana aogositra ity. Ny mofinaina voalahatra ho antsika dia ny bokin'ny tantara faharoa. Tantara faharoa toko fahasivy amby roapolo. Tantara faharoa toko fahasivy amby roapolo ny andininy voalohany ka hatramin'ny ny faha-iraika amby roapolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. 5 amby roapolo taona Ezekia fony izy vao nanjaka ary 9 amby roapolo taona no nanjakany tany Jerosalema. Ary ny anaran'ireny dia Aby zanakavaviny Zakary. Ary nanao izay mahitsy eo imason'i Jehovah izy tahak'izay rehetra nataon'i Davida rainy. Tamin'ny volana voalohany, tamin'ny taona voalohany nanjakany dia namoha varavaran'ny tranon'i Jehovah izy ka namboatra azy. Ary dia nampidiry ny tao ny mpisorona sy ny levita ka nangoniny tao ankalalahana antsinanana. Ary hoy izy tamin'ny mihaino ahy ianareo levita, ka amasiny ny tenanareo izao ary amasiny koa ny tranon'i Jehovah. Andriamanitry ny razanareo, ary esory amin'ny fitoerana masina ny loto, fa nondrazantsika nandiso sy nanao izay ratsy eo mason'i Jehovah Andriamanitsika, ary nafoy azy sy niodina ka ny amboho ny fonenan'i Jehovah. Ary narindra ny varavarana amin'ny lavarangana fidirana dia novonoiny ny jiro, sady tsy nidorana nitidika azy manitra ary nifanatitra hodorana tsy nateriny teo amin'ny fitoerana masina Andriamanitry Israely. Ka dia niahatra tamin'ny Joda sy Jerosalema ny fahatezeran'i Jehovah, ka nanolotra azy ho mpanjenjeny izy sy ho figakana ary ho zavatra mampisitsisitra toy izao hitany masonareo izao. Fa lavo ny sabatra ny razantsika, ary ny zanakalahintsika sy ny zanakavavintsika sy ny vadintsika dia efa babo noho izany. Ka dia efa atopoko ny hanao fanekena amin'i Jehovah Andriamanitry ny Israely mba hiala amintsika ny fahatezerany rehetra. Ry zanako, aza malaina ianareo, fa ianareo no fidian'i Jehovah hijanona eo anatrehana nompo azy, ka ho tonga mpanao fanompoam-pivavahana sy mpandoro didika azo manitra ho azy. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana fa anteninao no ho fahamarinana. Amen. Itsika mandrevako malala nanomboka amin'ny taonjato 17, 18, indrindra moa namakivaky an'izao ianantsika izao dia mandrakariva rehefa zavatra mitranga isika dia hazavaintsika miprofita maso. Ezahantsika ny manazavatra, raha misy zavatra mitranga dia na miseho dia ezahantsika ny mitondra profo mazava ara-tsiantifika na koa amin'ny fomba hita maso na ahoana io. Ohatra hoe mitranga ny asa, ny tsunami ohatra sanatria dia miezaka manazava hoe ka mihety ohatran'izao, ny hetsika ny couche tectonique dia nisy an'izao, nisy changement climatique na amin'ny lafiny ara-toe-karena dia zavaintsika koa noho ny politika ny mahatonga an'io sy ny sisa, na ny politika dia zavaintsika koa amin'ny lafiny ekonomika mahatonga an'io, na ny fahantrana dia zavaintsika amin'ny lafiny ohatr'izao mahatonga an'io. Ny zavatra mitranga dia ezahantsika hazavaina amin'ny lafiny siantifika dia ezahantsika hitondrana profo. Amin'ny ity mofinaina toebatanantsika ity dia ny fanazavana hafa mihitsy no entiny Ezekia. Ny zanak'Israely dia nandalo fizaham-toetra. Naveran'Andriamanitra ho mpanjenjena ho Ezekia. Naveran'Andriamanitra ho babo ho Ezekia. Naveran'Andriamanitra ho nisitsisitra tamin'ny olona, zany hoe naveran'Andriamanitra ho mezan'ny olona izy. Naveran'Andriamanitra ho inona ny antony? Zany hoe mandrakariva rehefa anatina zavatra sarotra ohatran'ireny tsika ara-toe-karena ara-piarahamonina dia manazava ny politika ka izao ange ka izao misy tsy mety ny anona, misy tsy milamina ny fandaminana, be dia be ny mety fanazavana. Fa Ezekia kosa dia amin'ity boky ny tantara ity dia manazava antony ara-panahy. Ezekia manao hoe matoa misy ny fahantrana, matoa misy ny hoe fitambotsorana eo amin'ny lafiny moraly amin'ny fiarahamonina, matoa misy ataontsika koa hoe zavatra mitranga eo amin'ny fiarahamonina ka miteraka fahavoazana amin'ny fiainana-tokantranon'ny olona, misy fahavoazana mitranga amin'ny mpiarabelona dia izao antony ara-panahy voalohany Ezekia.
antony ara-palany voalohany, zany misy antony ara-palahy tsy milamina. Ary io tsy de diso loatra tsika mandrakariva merimerina zany atao amin'ny mofinaina hoe ampôly dia amy testamenta avao zany de ny olona dia mizara miseho amin'ny endrika tena no mamanako koa ny olona dia ahitana lafin-javatra telo de ny olombelona fanahy pneuma, ny olombelona saina psyché ary ny olombelona vatana soma. Hitatsika ao amin'ny taratasy voalohany Saint Paoly ho an'ny Tesaloniana 5:23-24 arovana avokoa ny fanahinareo ny ainareo ary ny tenanareo. Ny fanahy ny voatonona voalohany no zany de fanahy zany ny zava-dehibe amin'ny testamenta vaovao. Fanahy aloha vao saina, saina aloha vao vatana. Ny atsika moa fa madika be am'zany hoe vatana aloha zay vao saina, zay vao fanahy. Marina fa tsy misy hoe atanatotra de manahoana akory io fa samy olona daholo, samy anatin'ny olona daholo sanky tia ny sotra masina zava kokoa fa zava-dehibe lay fifandraisana amin'Andriamanitra amy lafiny fanahy. Ary dia takseto nyty boky ny tantara faharoa ty hoe Ezekipanjaka de manazava fa ny fototry ny fahavoazana eo anivon'ny firenena, fototry ny fahavoazana teo anivon'ny fiarahamonina, ny fantrana, ny korotana, ny tsy filaminana eo anivon'ny firenena zay iainany zanak'Israely de zao ny olana voalohany de zao olana ara-panahy io. Tsy olana ara-toe-karena ny voalohany ho Ezekia, tsy olana ara-toe-karena ny voalohany amin'io, tsy olana ara-tsosialy koa ny voalohany amin'io fa voalohany de zao olana ara-panahy io. Inona le olana ara-panahy izay mahatonga ny fahavoaza ny firenena tamin'ny andron'ny Ezekia? De izy manao hoe voalohany indrindra de zao tsy nirarahin'ny olona ny fanomponan'Andriamanitra, tsy nirarahin'ny olona ny fanomponan'Andriamanitra, tsy nataon'ny olona araka ny tokony ho izy ny fanajana ny sitrapon'Andriamanitra, ary indrindraindrindra tsy nasian'ny olona heviny ko ny tranon'Andriamanitra. Zany hoe lay tranon'Andriamanitra olombelona, lay tenan'ny olombelona de zao lay olombelona de tsy najain'Andriamanitra, tsy nanamasina ny tenan'izy ary nahafoy an'Andriamanitra izy ary nahafoy ko ny ambony fonenan'i Jehova. De niatra tamin'i Jerosalema ny fahatezeran'i Jehova ka nanolotra azy ho mpanjenjeny isa dininy fahavalo. Zany hoe nytiany Ezekia ho tonga ohatsika de zao manao hoe alohan'izay mety anomezantsika fanazavana profo satria tsika cartésiana mila rationnel, mila zavatra profo scientifique na mitombona tsara logika, tsy maninona akory zany fa ny tena voalohany de zao Ezekia zao no izy ny fototry ny fahavoazana rehefa vo ny fanahy, vo ny fifandraisana amin'Andriamanitra de miteraka fahavoazana amy zavatra maro samihafa zany. Dia mitandrina ary mampitandrina eto Ezekia mampitandrina ny tarana ny zanako aza malainy ianareo, zany hoe ny vahaolana de zao eo ampelantanan'ny olona, ny vahaolana am'le olam-piarahamonina de zao eo ampelantanan'ny olona. Azon'ny olona atao tsara ny mamala i olana, le olana zay resahany etony hoe ny zanak'Israely ho tonga figagana, izy mampisitrisitra ny olona, lavon'ny sabatra, sy ny sisa rehetra tonga babo ny ankonana ny fianakaviana, zany hoe faharesena tena ambany de ambany mihitsy. Dia hoy Ezekia manao hoe azo vahany zany olana zany, olana azo vahany zany. Inona ny famahana azy? Izy manao hoe miverena amin'Andriamanitra. Inona le fomba iverena amin'Andriamanitra? Voalohany de zao tanterao ny fanomponao, aza ataoko totoy io fanomponan'Andriamanitra io, aza atao ambanin-javatra lay fanomponan'Andriamanitra, aza atao ambanin-javatra ny zava-panahy, aza atao ambanin-javatra ny zava-panahy zany hoe aza atao ambanin-javatra le fifandraisana amin'Andriamanitra. Nanafatra an'io nge Jesosy hoe raha ny teny matetika izy mpianatra hoe nareo amy vavah mba tsy hidiranareo amy vakam-panahy, ianareo amy vavah ka aza mitsahatra, ianareo amy vavah mba tsy hidiranareo amy vakam-panahy. Jesosy dia mamerimberina zany teny zany ao amy filazantsara satria tia metraka fa ny fiainana milamina, ny fifandraisana milamina amin'Andriamanitra, ny fahalavrariny, ny fifandraisana milamina amin'Andriamanitra de zao manjary tonga fahazavan-tsaina.
Ny fifandraisana milamina tsara amin'Andriamanitra de manjary tonga fahasalaman'ny vatana. Le izy tsy hoe zavatra mandeha ho azy akory ny hoe fampon'Andriamanitra de avela fotsiny am'zao, fa ilaina ny anaovana zany amin'ny fitiavana, ilaina ny anaovana zany amin'ny fifaliana, ny ilaina ny anaovana zany fanompoan'Andriamanitra zany ao anatin'ny sitrapona fanajana ny sitrapon'Andriamanitra. Ny psychologue kristiana de lesy lahatra fa misy karazana aretina avy amin'ny fanahy de tonga areti-tsaina, zay le teneniny hoe pneuma ataontsika hoe areti-panahy de manjary tonga areti-tsaina, ataontsika hoe pneumato-somatique, pneumato-psychique zany hoe areti-panahy de manjary tonga areti-tsaina pneumato-psychique hoe tsika teo. De avy eo indray rehefa vola le saina, iny areti-panahy iny zany manjary tonga aretin'ny saina de lasa vo zany le saina, de le saina vo indray manjary mahatonga fahavoazan'ny vatana, zay le ataondray hoe psychosomatique. Zany hoe lay rehefa tsy milamina mihitsy fanahintsika io de mety mahatonga fahavoazan'ny vatana sy ny saina. Inona moa le fanahy tsy milamina? Fanahy tsy mahatsiaro voavela heloka. Fanahy tsy milamina de manjary tsy manana fahatoniana. Fanahy tsy milamina de manjary manana fitebitebena de manjary tsy mahavita zay zavatra tokony atao miatraika amin'ny saina, manjary tsy mifantoka, manjary tsy tafatombona tsara, ary mety mahatonga aretin'ny vatana mihitsy miteraka aretim-bavony sy ny sisa rehetra. Zany de mety mbola fanazavana siantifika ihany, fa zay fanazavana ara-panahy de zao rehefa tsy milamina ny fifandraisanao amin'Andriamanitra de hoy ny baiboly hoe tsy misy fitahina ho anao, tsy misy fitahina ho anao satria tapaka le fifandraisanao am'lay fiainana am'lay Andriamanitra. Noho zany dia eto ny tompo de nampitondra ny Ezekipa aminany, Ezekipan-jakany hoe zao no izy verena amin'Andriamanitra. Ianareo no fidin'i Jehova, hanompo azy ary mpanao fanompoam-pavahana sy mpandoro didika azo manitra ho azy. Zavatra roa riavana no entina mampahery am'zao fa anao am'zao faran'ny herinandro zao de zao: ianao no novidian'Andriamanitra, novidian'Andriamanitra mba hanompo azy dia ataovy aza malaina, ataovy tsara zany asa fanompony zany. Fa ny tsy fahalavorarian'ny asa fanompona ataontsika eo anatrehan'Andriamanitra de manjary manimba ny fiainantsika. Ny tsy fahalavorarian'ny fanompontsika ny tranon'Andriamanitra, lay fikarakarantsika ny tranon'Andriamanitra, miteny hoe tranon'Andriamanitra de zay rehetra manodidina azy ao fanaovantsika lahara-pameana an'ireny, fa ndraindray hampandeferitsika ny asan'Andriamanitra, ndraindray ny tsika no eritreretintsika aloha ny eritreretana ny an'Andriamanitra. Andriamanitra nefa efa nanome toky fa hieritreritra tsika, fa itsika kosa mieritreritra ny asany dia alao hoe afaka malala aza malaina. Fa ny faharoa lehibe de izay asehon'ny bokin'ny tantara faharoa amin'ity faran'ny herinandro ity dia ny fandinitena. Fandinitena, mpanompon'Andriamanitra isika de ataovy tsara le zavatra asan'Andriamanitra atao, fa zao mila mandinitena koa hoe aiza ho aiza, aiza ho aiza. Hoy ny filazan'ny tantara faharoa andininy fahaenina hoe ny razantsika nandiso sy nanao zay ratsy teo masin'ny Jehovah Andriamanitsika ary nafoy azy sy niodina ka ny ambony fonenan'i Jehovah. Ary ianao mba manao ahoana ry afako? Ary isika mba manao ahoana? Reo razantsika marina tokoa fa mety ho nanana zay tsy fahatanterahana izy, fa reo razantsika koa nanana zay mba nikelezany aina matoa ohatran'izao ny fiangonana misy atsika, matoa ohatr'izao isika. Marina fa tsy nitanteraka tsisy fa mety niala tamin'Andriamanitra izy fa tokony mety ho fiezahany. Ary ianao mba ahoana? Am'zao toetrandro hitatsika ilana fijoroana vavolombelona izao, am'zao toetrandro ny fangatsiam-po, toetrandro zay ahatsapantsika hoe fanivaivana ny vavahana kristiana, fanesoana mihitsy arany kristiana. Ndraindray ara tena misy maneso mihitsy manao hoe aiza zay Andriamanitra reo? Ahoana zay fivavahana reo? Inona ny vita ny fivavahana reo? Betsaka ny ny olona zay manesoneso fivavahana kristiana tahaka zany. Eny zany moa tsy hoe amin'ny andro tsika ihany fa efa hatramin'ny andron'ny testamenta taloha de efa nisy zany.
de mila mandinitenitsika reavako malala mantitena amy lafiny hoe movy ve mifikitra amin'ny finoana movy ve vitatsika le asa fanompona ao anatin'izao fotoana tena ilan'andriamanitra atsika hijoro vavolombelona zao mivaivay ny firoborobony ny faharatsiana ao anatin'izao no ilana fijorona vavolombelona inona ny ijorona vavolombelona fitaitsika zay antso ny antson'andriamanitra atsika zany hoe ampiasao le fanomezam-pahasoavana nomeny andriamanitra anao ampiasao amin'ny fifaliana ampiasao amin'ny joto aza malaina hoy Ezekia eto ary raha toy izany Paoly io manao hoe fa amin'ny fotoan'andro no hitsinjanao raha tsy reraka ianao ho zany aza reraka ry havako mampiasa ny fanomezam-pahasoavana aza reraka amin'ny fanaovana asa soa aza reraka amin'ny fanomponan'andriamanitra aza ketraka na de ao anatin'ny tsy fahombiazana aza ketraka na de ao anatin'ny fahakalany olona mampino aza fa amin'ny fotoan'andro no hitsinjanao raha tsy reraka ianao lalovany Jesosy raha teo zany ary Jesosy zay tia atsika efa nanome toky fa hiaro atsikany ampavokatra betsaka ny asantsika ary hitairantsika amin'ny fitiavana hatrany mbola hivavaka sika tompo amisaotranao zahay fandrandray tokoa heverinay fa ny zavatra mitrango eo amin'ny fiainan'ny fiarahamonina ny fantrana ny tsy fandriampalemana ny korotana de heveriny mandrakariva fa ola mpiarahamonina tsotra saingy manazava ny teninao ankehitriny fa tena olana ara-panahy olana ara-panahy miteraka fantrana tsy fahalavralian'ny fifandraisana aminao Andriamanitra miteraka korontana miteraka ady miteraka tsy fifangadiavana tsy fahalavralian'ny fiainam-panahy de manjary korontana ara-tsaina ary manimba ny fiainana ara-batana sy ara-nofo aza sotra tompo anao ny toko omenao fa izay mpanomponao ny fiangonanao zay nofidinao de atao aminao tsy hiasa amin'njoto tsy ho malaina amin'ny fanatanterahana ny fanaovana amin'ny famompezam-boninahitra anao sy ny fanompona ny hafa indrindra amin'ny fanompona ny fiangonana tompo de mivavaka aminao zahay sotra no ty farany herinandro ty sotra no zay nomenao anay tamin'ity herinandro difity akasitrahanay anao zay rehetra solomenao anay toko ny sarotra nalovana isoranay anao ny zavatra rehetra manomboka ny herinandro vaovao rampitso ny afatra ao de ny hoe aza malaina ataovy mazoto zay terizo amin'ny hafana ny fanahinao masina mba azoto amin'ny fanomponanao dia jereoreo marary Jesosy jereoreo manana olana anjaka ao ampony amandrakariva ny fiadananao saotra Jesosy no ny fitiavanao amen